Aiza e? Tena ohatry ny nandona olona aho. Maninona? Dia lasa mipitsika fotsiny any. Maninona? Hitanareo tena nisy olona voadona aho tany dia tena lasa niala aloha fa iza no tratra farany eo. Mamo nga ianao io? Za ve? Mamo ve za? Ahoana no Eh. tamanao miadana a? Dosie no tena ataonao ry anay a! Andriamanitro o! Raha tsy zavatra tsy reglena rangaha zany comme d'habitude fa za koa ve dia zany saina zavatra Za ve ty tsy hampiasa saina? Maina tsy haiko aloha fa papa mi-regler an'izay fa tsy za a! Lasa ianao mivoaka tsy te hamerina an'izay ngeda be a! Papa hoa! Jereo bebe! Maminette! Hitanao izany, ianao mihitsy no tena mpamono olona. Maminette ve fa izao mahazo anazy dia tsisy réunion izany na kely arany. Ie, fa noho ny inona moa? Dia noho ny iza koa mahatonga an'izao rehetra rehetra izao? Noho ny amiko? Dia afenina indray izany e? Ka ho tadiavinao ariary ve e? Zanakitsika iny e, tsy maintsy tafiana. Sendra mba hidina hisotro rano aho dia tena gaga mahita anao hoe tena tsy malaiky homana mihitsy an! Inona ankoatry ny hoe fahitana ny tavanao koa moa izany no tokony hampalaiko homana anah e? Sao dia tsy tadidinao ara fa avy nandona olona anie ianao dia nitsoaka e! Délit de fuite anie ny anaran'i Jeanne ry zaza hendry ô! Dia maninona moa? Ka maty ilay olona? Sady hafa zavatra afaka reglena foana ange izany e! Tsy afaka omena vola ilay olona dia milamina eo. Grave izany lesy le. Dia inona ny atao? Ah ka zay mihitsy no antsoiko an'lah io nge! Mihaino an'lah Ahoana ny azoko anampiana an'lah ary? Andao lesy mba hiaraka hanao intervention any amin'ny commissaire Faly a! Dia hivoaka amin'inona ary aho? Inona no hindehanako eo? Ndao ary tsika tena mba handeha any e! Handeha hivoaka any. Miandry aho. Nandona olona teo. Dia hivoaka hivoaka ho aiza kay za? Fa misy inona ahoana ianao izao ny anontaniako andeha ho aiza ianao amin'ity andro alina ity? Andeha hi-regler an'ilay problème akia chérie a! Zany koa ve dia ho tokony ho fanontaniana ianay a! Misy inona e? Mazotoa ahoana ry tiana? Tsy gasy angaha hiaraka any amin'ny commissariat e? Ohatran'ny tsy mino aho a! Tsy mino ahoana le ty ialahy? Hum, tena tsy mivoaka amin'izao lera izao kosa aloha ianay e! Tena tsy possible izany. Za zao ndeha ndeha miandry an'ilay film handeha eto fotsiny an! Dia dodo amin'izay après angambany. Tsisy dikany aminao izany rehetra rehetra izany. Farafaharatsiny ianao mba nanaraka an'ilay olona hatrany amin'ny hopitaly. Mba fantatrao ny situation misy an'ilay olona amin'izao, fahasalaman'ilay olona hoe nanahoana sy nanahoana. Izao ianao tsy maintsy harary saina aty an-trano ka. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Za tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aho za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me. Koto a! Koto! Bonjour mamy. Fa inona no tena lasa saina be anao ity ry Koto a? Lasa saina ahoana koa e? Ka miteny ako a, tsy valianao sady tsy tsy miteny ianao no tsy mamaly. Bonjour mama ary. Ah misy zavatra kely mahalasa ny saiko izay fotsiny akia. Ka inona ary hono ity mahalasa saina an-janako e? Eh, inona moa fa tsy ny amin'ity zanako lahy tokana ity ihany. Nanahoana tokoa moa izy izay? Sy nga moa misy zavatra azo ambara momba an'i Nedala iny? Olana, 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 olana foana! Ka ohatran'izany ange rehefa mitaiza e! Sao dia eritreretinao ary fa hoe vitavita mora? Tsy maintsy misy olana foana mandra-pahalehibe e! Nga ianao nieritreritra hoe moramora ny mitaiza anao? Na zany kosa ary ny mama. Neny le ty tena efa trop loatra efa tena mihoatra tena efa trop. Aza miteny an'izany anie ianao anaka. Aza miteny an'izany hoe tafahoatra loatra izany. Tsy mety izany fomba fiteninao izany. Ireny ray aman-dreny rehetra rehetra ireny an, nandalo olana daholo ireny vao nahalehibe zanaka. Ah, za aloha mieritreritra hoe za no tena mizaka ny zavatra mafy indrindra aloha amin'izao. Eh. Manasa mama. Mazotoa ianao anaka. Ah, ny tena mahalasa saina anahy zany dia ity ilay izy nanao délit de fuite ity e. Ahoana tokoa moa izany izao ny fandehany? Dia lasan'ny polisy any ny Clio dia nampidiriny ny fourrière. Mandra-pahoviana? Efa niresaka tamin'ny tompon'andraikitra ihany aloha fa ohatran'ny hoe avoakan'ny zareo androany. Hay, izao e, mahaiza miresaka tsara ianao a! Fa ny olona koa ange manararaotra rehefa hitany hoe diso e! Ary nanahoana aloha ilay olona voadona e? Ah, isaorana an'Andriamanitra aloha fa nanaiky nanao arrangement à l'amiable zareo a! Izany hoe ny tena nahatsara an'izay izany mba hisorohana ny hitanao ilay fitoriana, hisorohana fitoriana hisakanana an'izay izany, izay no tena zavatra tsara. Mahaiza aloha ianao miresaka ihany e! Ny olona ange rehefa hitany hoe diso dia araraotiny mihitsy e! Na dia tena mahay miresaka ohatran'ny inona ary ange ry mama, ny teny ne ny teny efa hita fa diso zao e! Ekeko ange izany ry Koto a! Fantatro fa diso ianay fa zao misy fitenenana hoe ny adalan'ny hafa no imehezana fa ny adalan'ny tena tafin-damba. Zay indray ry mama, inona zao no dikan'izany? Ezahana afenina foana ny ratsy ny tena. Ny dalan'ny olona zany atao fihezana fa ny adalan'ny tena afenina ny ratsy ataony. Zavatra efa miharihary be ohatran'ny vay an-kandrina izao ve ry mama dia mbola afenina ahoana koa? Ezahana hoa ny manafina azy mba tsy halalan'ny olona azy hoe iny anie ny adalan-dry zareo. Eny e. Misaotra anao aloha fa manana ray aman-dreny mpananatra tokoa. Ao fa arahako ny tenin'i mama raha izay. Sady iny anie no mba hany anananao e! Eh, iny ry mama ny an'ny zanako lahy tokana e. Iny mba zanako lahy iny. Tena zany aloha fa ndany aloha mba fohaza izy vetivety aloha e. Zareo lahy ange mila miaraka mankany amin'ilay olona izao e. Fa hono aloha e, ianao ve efa niresaka tamin'ilay olona mivantana? Afa niresaka tamin'le olona tsy hoe mivantana za sy ndrina le maly iny fa ny olona le miaraka amle marary zany niaraka tamin'ny niresaka taminay ohatran'ny hoe hivoaka androany koa zareo de amin'iny zany manao resaka misimisy kokoa. Eny ary andeha an! Fa zao tiako lazaina anao mahereza enao raha mahery an afaka mampisondrotra moral fa raha ianao koa no kivy hum! Eny e, tena misaotra mama fa tena teny feno fahendrena izany teninao izany. Merci maman. Zay an, ndeha aloha fa mazotoa homana ianao anaka. Io. Zay, ary aza aza miasa saina be loatra fa sao dia tapaka eo ny lalan-drà. Any e. Merci mama. Ary toa tsy henoko akory ny nodianao an! Sa tsy natory? Eh, misy olana angaha? Misy olana ahoana? Fa tsy tsy hitanao ireny problème nahazo tamin'ny alina ireny? Fanontaniana tsy tokony hipetraka ange izany. Problème inona indray e? Ah, mahasosotra anah iny. Problème nahazo anah tamin'ny alina ireny. Ka problème iny be dia be foana anie ilay problème miseho ato e! Problème any am-piasana? Resaka ianay. Eff e! Ka. Fa ny anao iny efa ho lavako. Efa ho lava ahoana akia? Izany ve dia mbola mila tokony ho azavaiko e? Ny ny zanakao e! Tsy maraina tsy atoandro vao miposaka ny masoandro dia vahaolana. Ny eo vita, ny eo miditra. Efa fahazarana mihitsy ilay izy amiko. Chérie o! Mandalo ditraditra kely ohatr'izany ny ankizy. Tsy hitako tsy tokony olana ao amin'izany. Inona fotsiny maha ray aman-dreny? Mananatra no tokony ataontsika. Fa tsy ohatr'izany ataonao izany. Ka araka ny nolazaiko anao teo, ny anazy efa fahazarana mihitsy fa tsy ditra fotsiny. Ka tanora ange izy chérie. Chérie a, tsy tokony hanana toe-tsaina ohatran'izany raha itsika. Ny anjarantsika ray aman-dreny a, rehefa potraka ny zaza dia arenina. Zay ny anjarantsika fa aza manao toe-tsaina ohatran'izany fa tsy mety izany. Zay ny mampa ray aman-dreny chérie a. Chérie a, ianao mihitsy anie mampalahelo anah fa tsy anay. Inona mampalahelo anao aminah? Mba tantarao. Ka ianao ohatran'ny tsy mety tonga saina mihitsy ko. Ianao tena ampitonatonan'ny anay a. Ianao tena hoe miezaka mitady izay mahasoa sy mahatsara azy. Dia inona ny zavatra ataony? Jereo fotsiny ohatra tamin'ny alina. Amin'ny firy alina ianao mandeha mivoaka mitotototo mitady solution anazy. Ny anazy lozany matory, aleony hono mijery film dia matory avy eo. Sao dia heverina fa tsy mampalahelo anah ry ireny zavatra mahazo anao rehetra rehetra ireny? Izay no tsy takatry ny sainao. Hitanao, nen'ny zaza raha vao ohatra hoe misy problème ohatran'ireny, ialany amin'ilay resaka tahotra izany dia any amin'ny torimaso izy no mandeha. Matory no no ataony mba amin'ilay resaka tahotra satria tsy hainy ny maneho an'ilay tahotra raha tsy resaka torimaso. Zaza? Zaza hoy ianao? Zaza iny chérie. Aiza misy zaza andeha hanao délit de fuite ry James a! Nen'olona ny zaza zany an, mipetraka soamatsara eo anivon'ny ray aman-dreniny. Tsy manaonao foana ohatry ny ataony anay ireny. Tsy marina kosa izany teneninao izany e. Tsy marina ahoana e, ianao mihitsy rangaha mody fanina. Mody fanina ahoana indray koa e? Jereo anie e, ianao zara fa matory, izy hatramin'izao mbola matory ao ambony ao. Ka efa miteny anao ange zaho ay. Zay nen'ny zaza ny fanarenana an'izany hoe ody tahotra zany. Torimaso. Tsy hitako inona mbola tokony hasarotina anao amin'izany. Ody tahotra ahoana e? Tsy fiasana saina angambany fa tsy hoe zay loatra. Aa tsy hifanditra aminao fa tena aleo za handeha aloha. Fa handeha ho aiza ianao? Dia hiasako. Hay, miandalana ary ianao e. Sakafonao anie mbola tsy laninao e. Aa mampalaim-pomana be koa na izany resaka izany e. Ah, mafana be vao maraina koa izany andro izany. Izao ve ny entiko handeha hivoaka tsy hitsonika any aho? Aleo fatorana angamba. Aleo handeha hamadi-bolo ary. Mademoiselle kely, angaha mbola tsy mifoha foana e? Efa mifoha ka. Toa mbola tsy miomana. Hiomana ho aiza e? Andeha hianatra ko. Fa ahoana e? Ka za tsy mba vita mandeha mianatra izany ry Delphine. Fa ahoana ry mademoiselle kely a? Ka kamo ako tsisy fa ahoana izany fa za tsy te handeha fotsiny. Hum! Fiainana tsy vitan'ny kamo izany. Hanomboka indray nareo sy le sermon. Sermon? Sermon ahoana koa? Ka tsy azoko mihitsy ko zany tsy te handeha hanatra ko. Nareo no mimenomenona vao maraina eo. Hum! Fitiavana ndry matoa miteny. Inona koa izany idiran'ny fitiavana amin'izany? Ny mba hananandry ho avy mamiratra ko. Eii, tsy hitako hoe inona no mahory anah amin'izao. Tsy hitako izay tsy ampy anah amin'izao ko. Inona no mbola ilaiko an'izany fianarana izany? Ho avy mamiratra, ho avy mamiratra. Mandehana dia ny malaina fa rehefa mazoto tsy afaka tsony. Aiza koa misy olona malaina izany dia mbola handeha any? Efa malaina ve izy dia mbola handeha any? Humm. Dia ny mbola eo aloha ireo ray aman-dreninao a, afaka ampianatra dia mazotoa aloha. Dia raha tsy eo intsony izany izy dia ahoana? Resaka mandany jiro izany ry Delphine a! Tsy handeha aho dia izay. Humm. Torohevitra ihany ny ahy iny a, fa asakasakao na hanatanteraka ianao na tsia. Hum, zay fa andeha hanao raharahako aho. Eo ianao sy ny hakamoanao. Mbala mihitsy koa mandeha any. Tsy azoko mihitsy hoe inona no forcer-na anah handeha hianatra izany. Fa te handeha hianatra izy, tsy izy no mandeha mianatra amiko, za forcer-na ko tapaizina vao maraina. Menomenona. Hatramin'ny oviana ndry no miteny irery? Maman? Inona izao mampiteny irery an-dry eo? Delphine maman ny avy teo a! Ka tsy azoko. Inona amin'ilay fahatongavan'i Delphine no mampiteny irery an-dry? Maman ve vahiny amin'ny toetran'i Delphine e? Fantatro tsara raha Delphine ka! Fa mba tiako ho fantatra koa hoe inona ilay nataony mahatonga an-dry teny irery eo? Ka be sermon vao maraina ko! Ohatra hoe an'iza ireny indray no reniko? Eny e! Mety misy antony kosa aloha izy matoa manao an'izany e! Ka tsy tokony aty amiko izy mi-sermon fa any amin'olona hafa any. Aty amiko aty, aty indray izy manala vokiny. Humm. Ary ndry io nga tsy hianatra? Maninona? Tsy mianatra nga ndry io? Tsy mianatra indray nga nareo androany? Humm. Zay indray ilay resaka vao mivoaka. Fa inona no mampalasa saina an-dry eo e? Humm. Nieritreritra kely fotsiny aho. Tsy azoko. Dia mamaly an'izany ve dia mila fieritreretana be? Ka ohatran'ny lasa saina kely fotsiny aho ry maman a. Tena tsy azoko mihitsy a. Raha tsy niteny irery ndry a, dia mangina tampoka. Ontso. Ah, izany eo ihany fa mazoto aloha ve ndry hiaraka amiko e? Andeha ho aiza? Be fanontaniana koa ndry ity. Aleo manontanintany foana toy izay miteniteny foana ko. Ka izay fotsiny e! Ndao hiaraka amiko. Humm, ka tsy fantako maman sao dia ho any amin'ny dokoterako. Dia tsy azoko, inona ny olan-dry raha hoe handeha ho any amin'ny dokotera? Nga ndry tsy afaka hiaraka amiko raha ho any amin'ny dokotera? Humm, sao dia manindrona anah ny dokoterako, sao dia amin'izany. Oh ry Miando a! Amin'izao taonan-dry izao ve dia mbola matahotra tsindrona ny dokotera ndry? An? Fa nahoana no tsy hatahotra? Mba misaina hoa ianao. Nga ianao marary ko andeha ho tsondromiko any amin'ny dokotera? Sady f'angaha koa moa ny olona lehibe tsy tsondromin'ny dokotera intsony? Miomàna ndry dia ndao handeha. Fa ho any amin'ny dokotera izany tsika? Handeha hanao shopping retsy a! Hoe ay! Ndao any ko! Miomàna haingana ary ndry, mialà teo ambony fandriana teo. Ha! Nga zany misy atakalo? Tonga dia avec la bouche qui parle mihitsy. Inona koa izany lazain-dry izany? No instantané hoa e! Dimy minitra dia vonona. Mirediredy. Haingankaingana ianao fiandrasako ao ambany ao. Ah, ela be. Salama, salama. Maraindray izy izany. Ahoana e? Manino tsy mipetraka e? Ah, tena ohatran'ny lositra tsy tafapetraka mihitsy fa tena lehibe ahoana ary? Tsy tena lehibe fa manana Lehibe nareo. problème. Lehibe fa manana olana ilay izy. Hay fa ahoana indray? Hay fa aiza aloha ianay? Ah, tonga dia tara dia any am-piasana. Fa za juste mandalo mandalo aty aminà fotsiny zany hoe amin'le fotoana antsika iny. Eh, ianay nge ilaina amin'le arrangement any amin'le olona e. Eny e, fantatro Dia tsara avelatsihy fotsiny ary i Anna fa tsy maintsy ilaina izy aloha mba mifona kely ihany fa tsy mety. Ka za niala tany an-trano a, le ry mbola natory. Dia efa nasiako ny fohazin'ny mama ao le dada. Dia tonga dia mamonjy any am-piasana izy. Dia ahoana fanaonao ny tanana? Ah, mety ka, mety daholo ny rehetra rehetra fa hiaraka ihany angamba tsika. Efa nalandamiko ny any am-piasana aloha sy ny rehetra rehetra ny zavatra tokony ho ataoko. Dia mety hiaraka ihany tsika rehefa avy eo. Fa zay no teneniko fotsiny amin'izay resaka anay izay, tokony présent eo lery ao anatin'izany rehetra rehetra izany e. Eny e, zay aloha dia marina e. Dia. Hay, misy vaovao iray koa. Efa réglé-na any amin'ny polisy. Hay kosa lesy le! Ein. Efa namboariko iny dia. Vaovao tsara be zany. Dia afaka maka ny Clio any lery na androany any ary. Za zo milay be zany tena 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 merci lesy ndrina. Aa tsy tsisy olana zany fa hanampy elah moa za atao fa elah ary ty sahirana be tena Tena sahiran-tsaina lesy fa. Tanondrika foana isaky ny hita. Dia ahoana ozy izy elah amle resaka arrangement teo? Eny e, aa efa noteneniko teo e, mila makany hoa a, miaraka any miaraka amin'ny anay. Dia resena lahatra tsara zany ry zareo. Eo ilay teneniko hoe tsy mampaninona na dia mody mitsara velatsihy miresaka aminy eo ary e, fa mila présent fotsiny ilay dada. Dia izy mantsy sisa no farany an, mba hoe antenaintsika zany hisorohana an'ilay fitoriana. Dia aleo arranger-na milamina ihany aloha rehefa mba mety hifampiresahana ilay olona. Dia amin'izay tonga dia mba halan'ilay olona ilay fitoriana aloha. Izay no tanjontsika Dia amin'ilay resaka polisy efa milamina koa izany. Ah iny efa milamina ka. Hay tena tsara be lesy zany e, tsara be lesy zany. Ka ahoana? Ohatry ny efa miomankomana ihany koa io handeha. Ah zay fa hitanlah, za hamonjy anay any amin'ny birao. Ah. Fa juste mba tery nilatsa anaty tomobile fotsiny aho aloha e. Eny ah, hivoaka mihitsy tsika izao fa. Tsy hisotro n'inona lahy tonga aty aminay aty tsy hisotro n'inona mihitsy. Tena fa vao avy nisakafo maraina koa dia hainao ihany hoe zao ilay izy vao maraina be soa mbola miampy eo indray ny problème. Merci an'lah lesy indrindra fa Ah, tena tsisy manana fisaorana, tsisy fisaorana. Coucou mamie. Hay veloo e! Mandroso akia ndry a! Bonjour mamie. Bonjour ndry. Mipetrapetraha. Merci mamie a. Ka inona vaovao ndry ity? Humm tsisy vaovao ka. Dia ahoana fotsiny izany? Tsisy vaovao ahoana? Ka inona ary tadiavin'i mamie ataoko vaovao eo? Mamie izao manana vaovao na dia vaovao ratsy ary. Ah! Indrisy akia. Izany foana aloha izao no mbola iainana hatramin'izao. Ny vaovao ratsy. Ilay niseho omaly iny e. Ka hitady an'i Anay angaha ndry? Mamie koa izany e. Ndry, ndry nga moa oka aty aminay raha tsy hitady an'i Anay e. Oka re Mamie a. Ao fa rehefa misy fotoana aho dia mankaty amin'i Mamie na dia miresadresaka fotsiny ary. Ao amin'ny chambre-nao angaha Anay e? Tsy ao ankizy an. Ndry, fa lasa aiza? Ary angaha moa izy afaka mivoaboaka amin'izao toe-draharaha izao ry Mamie? Lasa nankany am-piasana ny rainy any izy handamina an'ilay zavatra omaly iny. Hay, mba lasa any Anay e. Humm niresaka amin'ilay olona any izy mianaka fa hoe ho alamin-dry zareo ilay izy raha mety. Enga anie ry Mamy mba mety halamin ry zareo. Loza be raha tsy mety raha tsy manaiky eo ry zareo ka mametraka fitoriana. Dia ankoatran'izay inona re tsy vaovao a? Veloma ary manao. Dia manina indray izy. Ka izy foana anie mety mandeha miaraka aminy e. Normal mihitsy izany an. Olona fofombadiny e. Tsy hitako izay mandreraka. Ka za tsy mba hoentiny miaraka aminy mihitsy. Miredareda. Bonjour Louane, bonjour ndry. Ela ndry re tsy tato e. Bonjour Taty. Dia ahoana akia, salama tsara? Salama tsara, nareo manao ahoana? Salama retsy a. Mbola ela ndry tsy hita inona ny vaovao ndry mba tantarao kely aloha. Humm, tsisy vaovao fa izao mamangimanga anareo nitady ananay aty izao nefa izy tsy tato. Ndry, i Anay irery moa ny olona ato amin'ity trano ity ko. Tsy efa niteny indry a! Nareo koa zany? Ah! Aza atao an'izany kosa izy ry mama a! Jereo anie ilay zanak'olona raha tsy mena ny henatra mihitsy e! Hum! Aza anaovana mangaredona koa soloanina e! Raha za aloha ohatra anazy tsy mankaty intsony koa e! Vao mainka re tsy mandalova aty e! Amin'izay ndry mahita anay tsara ato. Aza mihaino an'izany tenin'i Andry izany akia a! Tongava foana aty. Fa angaha averinareo fa mbola tsy zatra anay no hohanina e? Hita ho ahy ry Miando raha tsy zaza vaoko. Humm, ary maninona moa ndry raha miaraka amiko e? Fa angaha moa maman tsy efa manana anao? Ishi, ndry mianatra ndry tsy manam-potoana an'izany. Dia za zany tsy hianatra intsony dia misy namana maman. Tsy efa tena hakamoana mihitsy ve izany tsy hianatra izany? Fa tsy mba mampalahelo anareo ve maman tsisy namana? Aa, aza mirediredy hoa ianao. Ny anao efa hakamoana tsy te hianatra. Fa rehefa misy fotoana mandalo aty e, dia izay tratrako ato an-trano ato izany ny namako. Izay mihitsy retsy a! Mahafinaritra mihitsy akia ndry ity ka. Nahazo mihitsy akia ny zafiko nahazo an-dry a. Mamy koa. Ka marina izany ko. Fa tsika koa ve handeha sa tsy handeha e? Andeha re tsika fa aza be sermona be eo ndry a! Fa andeha ho aiza nareo? Aa, andeha hijerijery zavatra kely eny an-tsena eny izay. Hitako dodona ery kiala miantoko. Sambatry nareo mba mahitahita zavatra. Andao ndry raha hiaraka aminay e! Ndao ary e! Ilaozako eo zany Mamy a! Tsy maninona akia. Andao ary e! Miandry bye Mamy! Bye ndry. Bonjour madame. Ah bonjour monsieur Anay. Inona vaovao nentinao aty aminay? Tsisy. Hum. Sambasamba indray lahy zany vao mba mandalo aty amin'ny bureau e. Ka bureau ange ato e. Tsy dia azo elingelenina loatra. Eny e, fa na zany ara ve dia tsy mba mandalondalo mihitsy e. Hum, inona moa no ataoko aty, nareo miasa, ny zavatra ataonareo tsy tsy misy zavatra fantako mihitsy. Ka zay mihitsy no tokony mba handalovanao aty ko. Sady tsy efa tokony miasa aty amin'izay ve moa monsieur anay izao? Inona moa no ataoko aty? Hum, tsy mbola fotoanan'izany intsony aloha amin'izao a! Ny orinasanareo ko! Tsy tokony efa mba mieritreritra ny ho avy amin'izay ve e? Hum, fa resaka resaka aloha, tena tsy hitako mihitsy inona no tokony hataoko aty e! Ka mba mianatra ny asan'ny papanao amin'izay ko! Inona moa ny antony anarako an'izany aloha? Ka tsisy afa-tsy ianao anie ny handimby azy eo rehefa antitra izy e! Tsy hay ve izay izany e! Mbola ho ela be izany. Sady tsy misy zavatra ho fantako mihitsy ange ao e! Ka izay mihitsy no ianarana azy ko, fa angaha moa misy zavatra hay fotsiny amin'izao raha tsy ianarana? De toute façon papa tsy mbola niresaka amiko momba an'izany mihitsy. Humm! Eny e! Ka mety hoe lehilahy tsy dia miraharaha an'ilay resaka loatra no mahatonga azy mbola tsy miresaka an'izany ko. Tsy tsy mbola vonona hiasa saina amin'izany mihitsy koa e! Eny e! Fa inona ny anton-dianao aty izany izao? Euh, manao fotoana amin'i papa ao aho. Hay fa misy zavatra ataonareo? Yes, misy programme alehanay kely izay rehefa avy eo dia. Hay fa ato ialahy? Papa. Miala tsiny monsieur fa somary notazomiko kely teto izy fa neveriko fa mbola sahirana ianao. Ah, tsisy tsiny akia fa isaorako an-dry ary nitazona anazy teo. Sy ny papa koa zany dia ohatran'ny hoe vaovao be ato ireny ilay boay kely. Fa ngala moa mba mba mpakaty am birao aty lah? Ka na dia izany aza ange ohatran'ny dia tena hoe vahiny be loatra ato ireny za e. Vahiny mihitsy ialahy aloha raha za no mieritreritra an'izany. Ka za ary izao teo vao niteny azy mihitsy monsieur hoe tokony mba mandalo matetika aty amin'izay izy mianatra ny asanao. Zany mihitsy izao no tokony izy, dia mahagaga anah. Sady izy anie izany izao ny handimby anao rehefa any aoriana any. Tsy azoko, dia ho atao aiza mianto? Mts. Hum, mianto koa ange mba afaka mandimby an'i papa e! Manatona zanak'ody koa iny. Tena izy lesy ny lehilahy no tokony handimby ny anaran'ny rainy a! Aiza koa misy an'izany papa a! Dia amin'izao fotoana izao ange tsy hoe mitovy zo indray moa ny lahy sy ny vavy. Na hiodiko vy na hiodiko vanana na hivadika aiza na hivadika aiza ny lehilahy tsy hitovy amin'ny vehivavy na oviana na oviana. Misy foana ny maha samy hafa an'ireo. Sao dia nahirana ao an-tanàna indray aloha izany an? Manahirana maninona koa e? Ze raha mahita hitanareo ange ny atmosphère ao an-trano ireny e! Atmosphère inona indray fa mitady excuse indray ialahy? Ny tsy fitiavan'ny vadinao anà an, zavatra tsy takona afenina izany. Ze raha mahita ao zany. Fa nga misy an'izany ry anay? Resaka mandany lera re izany e! Andao andeha fa le olona zay efa miandry ny fotoana mandeha. Ohatran'ny mba mahaliana anah izany resaka izany ry anay a! Eh! Nadia, ny asanao atao fa aza aza tia miditra vie privée an'olona koa ianao. Papa koa mba masiaka a! Andao andeha. Zao e, Nenay, rehefa tonga any lahy a, dia tsy mila mba manao mipitrapitra mampalahelo fa tsy misekoseko zaninona be lahy. Chut, t'inquiète papa, ok. Inona moa, resaka matotra izany teneniko an'lah izany a. Mba hoe tsy mampaninona an'lah lesy mba mody aondrika aloha. Tsy tsy mila mana fa miondrika miondrika tsara fotsiny ohatran'izao fa tsy tsy hoe mitrakatraka. Dia tsara velatsihy azany. Manao azafady miala tsiny. Dia tsara velatsihy azany. Ka rehefa zay lesy no mampety anazy dia inona ny problème amin'izany le? Zoka ok e! Zay lesy e! Ary tsy takon'ny Kaline afenina mihitsy kay ny tsy fitiavany anay izany ko. Ary mba inona ary ny anton-diany anay taty? Hum. Salama tompoko. Miala tsiny re tompoko fa manelingelina anareo zay. Tsisy tsiny ka, nareo ary sahirana. Aa tsy sahirana fa sady mitondra fialantsiny fa manana ny diso e! Dia mba nieritreritra mba hoe hanao izay mba marimaritra iraisana aty aminareo ve tompoko raha mba azo atao. Rariny loatra ianao raha tsy ho faly satria mety nanana programme ny zavatra nalehanao ianao nefa ny noho ny zavatra niseho dia lasa tonga aty amin'ny izao hoe matory any amin'ny fandriana izao fa mialana tsiny indrindra re tompoko. Voalohany indrindra moa tompoko dia tonga izay izany tena haneho ny fialantsiny aminao sy ny fianakaviananao. Fa tena miala tsiny indrindra re tompoko fa mba raiso ny fialanay tsiny. Ianao moa no tokony hialanao tsiny fa ianao angaha nanao inona? Izy nandona anah ary tsy miloa-bava akory. Marina mihitsy izany tompoko. Eny e, tsy izaho no nandona anao, tena tsy izaho tokoa no nandona anao fa amin'ny maha hoe rainy anah dia izaho no tonga aty mba hisolo vava anazy. Koa dia mbola mamerina fialantsiny re tompoko. Izy mihitsy no tiako hiteny fa raha izay zavatra nahazo anah izay an, tsy ho vita mora mihitsy izay. Zany. Tena mifona re tompoko, tena tena ifonako fa tena diso aho, tena tena mifona aho tompoko ô. Ohatran'ny ranomaso manetsikeloka fotsiny izy izany. Non, tena tsy ranomaso manetsikeloka re tompoko fa tena sincère aho, tena vokatry ny foko izany fonako izany. Ilay izy ange, za ange tsy nanam-po e. Tampoka loatra tamiko ilay izy dia izay nahatonga anah taitra be. Ary ny antony nahatonga anah nandositra noho ny tahotra tao anatiko fa tsy tsy tena ifonako tompoko, tena ifonako. Mba raiso tompoko ny fonako. Fa za zany heverinao fa niomana ny ho voadonanao? Non tsy zany anie no tiako lazaina fa. Ah tena miala tsiny re tompoko fa ny hatongavanay moa izany an dia izay hangataka fialantsiny aminareo izay indrindra dia ianao koa mbola ao anatin'ny faharerahana tanteraka dia mbola mamerina fialantsiny aminareo. Ary aza misendoatra be ohatran'io fa ianao anie marary e! Arona, sao dia mba tokony hiresaka any ivelany isika fa misy zavatra resahana anao kely dia amin'izay vao tsy manakotaba anazy eto. Raha mety. Za anie garde fotsiny e! Izy ihany no manapaka an'izay anio satria izy no victime. Tena marina tokoa izany. Izao ary e. Hitanao va? Ameko carte de visite-ko ianao dia raha misy zavatra ilainareo na ohatran'izany dia aza misalasala miantso. Izay angamba no tena hitako hoe mety. Dia izy koa moa mbola en état de choc tena normal izy raha tena manao an'ireny action ireny. Ie, tena marina mihitsy izany. Dia manaraka izany an, raha ohatra hoe misy problème amin'ny resaka fanafody sy ny resaka zavatra izay ilainareo e, aza misalasala mihitsy miantso anah amin'iny numéro iny. Dia mbola ho hitako ihany aloha hoe miteny anao izany fa hoe mbola miala tsiny e! Tena miala tsiny re tompoko. Tsisy tsiny re tompoko ô! Tsika anie samy tsisy nanam-po an'izao toe-draharaha izao e! Dia manaraka izany izany hanameko anao ny carte de visite dia aleo izay mianaka ary aloha handeha. Dia ity mba misy solon-dranom-boankazo kely mba ho an'ny ho an'ny tsy salama. Dia aza misalasala mihitsy raha sendra misy hanampiana na resaka fanafody na resaka zavatra izay ilainareo miantso. Zay a! Omen-dalana ary nareo e! Misaotra betsaka indrindra a! Dia mitombo fahasalamana akia. Zay, mankasitraka an! Misaotra. Fa maninona akia ndry ny avonavona be teo? Fa tsy heverin-dry fa voavidin'ny vola ny aiko. Misaotra akia an'Andriamanitra fa mba misaina le rainy a! Nefa izy ary nanefa ny fanafody rehetra rehetra fa tsy hoe tsy niraharaha. Efa nalohany daholo daholo ny zavatra rehetra rehetra sady mbola niampy ranom-boankazo koa. Kay! Efa tsy ranom-boankazo intsony kosa akia ny azo amin'ity fa efa mahazo tany ambolena. Ah, izy aloha dia izay fa le rangahy koa akia tena mampalahelo anah mihitsy fa ity zanany ity mihitsy aza no tiako ho faizina io. Amin'ny manaraka akia mba mandefera, ny ankizy amin'izao mihitsy anie akia nefa adaladala fisainana e. Eny e, zay aloha dia tena marina mihitsy e. Aleoko efa hiezaka ny hilefitra amin'ny manaraka. Hitan'lah tsara zao ny zavatra mahazo antsika ny vokatry ny adalan'lah ihany. Zao lesy ny vola miraradraraka fotsiny tena ohatran'ireny vola tsy atoraka makaiza ireny. Tsy any amin'ny zavatra tokony aleha mihitsy zao ny lalan'ny vola. F'iza nefa moa ary ny hanam-po handona olona zany e? Sady efa nanitsaka frein za fa ireny ny vokany ko. Fa fantatr'ialahy moa hoe tsika zao tsy mahalala n'inon'inona hoe Hanaiky hanao négociation zao io olona io sa tsy hanaiky? Papa, vola ary nge rehefa noraisina e, fanafody efa voaloa, donc efa namana efa manaiky ihany ange izy amin'izany e, sady raha ohatra hoe toy ny hoe handà zany an, tokony tsy nandray mihitsy izy na hoe naharihary ary. Olon-tia. Raha ny fijeriko an'iny olona iny aloha tena tena sûr tena ohatran'ny zavatra tsy hanaikinaiky fahatany iny a. Tena resaka marina izany e. Nefa na izany ary aloha aza alefan'lah lavitra ny sain'lah fa mbola eo an-dalana mbola eo an-dalana hein sa ahoana? Allo handeha tsika? Ok ary. Fa inona ity maso ity Delphine a? Ve madama e? Fa inona ma ty mahazo an-dry? Manao zavatra kely dia mipetraka, manao zavatra kely dia mipetraka. Ka lasa ange saiko ry madama e. Hum, lasa aiza? Ahoana ry madama? Ka tsy vao androany anie aho any nahita hoe tsy misy ny sain-dry e. Madama koa izany. Ka za ange ry madama matahotra e. Inona mampatahotra an-dry? Ny amin'i monsieur keliko. Maninona an-dry indray ianay? Hum, tsy maninona izy fa izy ilay nandona olona ange ry madama e. Dia ahoana raha tsy mety ilay olona? Tsy manaiky alamina ve? Ie, hatrizay ve ry madama, madama foana mandamina an'ilay olan'i monsieur kely. Tamin'izy mbola tany am-pianarana izany dia azoko akombona ny vavan'ny mpanabe fa izao efa tokony i James no nikarakara an'izany fa tsy za. Humm dia dia ahoana koa izao raha ohatra hoe tsy mety mandray tambatambazana vola ilay olona? Ah dia rehefa tsy mety an'izany izy dia aleo izy hitory e! Any indray fitsa- any ny fitsarana indray no atrehina. Ah! Dia tsy higadragadra foana amin'izany ve Monsieur Kely? Izao no lazaiko an-dry ry Delphine a! Raha misy izany fitsarana izany dia any indray ve tsy maintsy atrehina ny fanenana ny saziny? Eny na dia varotako ny fananako arako. Ka rehefa mankany amin'ny fitsarana ange ry madama tsy maintsy misy sazy mihatra foana e. Marina izany fa izay no ataoko hoe fa aleo aho efa efa i James no mikarakara an'izany. Ko Monsieur James koa ange mampatahotra anah ry madama e. Izy tsy dia miteny nefany sady sao dia tsy mahay mandresy lahatra akory. Eny e, fantatro izany hoe izy izany tsy dia mba be teny loatra fa izao fotsiny ataovy anatin'ny sain-dry, matoa izy an mbola mitantana ary mbola mahatantana orinasa, dikan'izany maharesy lahatra foana izy izany. Azonay? Izay angamba. Zay. Zay fa ataovy ny raharaha ndry. Za zao an fa mba nieritreritra mihitsy hoe tonga teto ahako dia mba nieritreritra ny hoe hitsotsotra haka aina hamaky boky. Nefa ny trano ary ty an mbola tsy voafafa akoriny. Aza dia midonanaka fotsiny eo manas mandeha mandefa saina amin'ny zavatra ohatr'izany. Zay. Aleo ty ho entiko aloha dia zao. Fafao ny an-dry ary amin'ny salon ary na mankeny. Ianay a! Ianay! Foza ho ahy ianao! Ianay! Misy inona Maminette a? Foza ianao! Izaho tao amin'ity trano ity izany dia tsy afaka mba matory maraina mihitsy. Foza ianao a! Fa misy inona indray? Nanao ahoana ny dianareo tao omaly? Izany ve Maminette ny mahazo anao hanao firy maraina ohatr'izao a? Sao dia tsy rariny intsony kosa e? Sao dia nataon'i Lara ny tsy rariny? Nanao ahoana hoa ny dianareo tany? Tsy haiko akory ny nanatoravanareo ary e! Tena ohatran'ny tsy manaiky manao à l'amiable ilay victime Maminette a! Tena miavonavona be tsisy andaharana mihitsy izy. Efa mba nifona taminy ve nefany ianao? Nandohalika sisa no tsy nataoko tao Maminette a! Nifona taminy aho fa tena na nijery ananky aho tsy nataony akoriny e! Inona kosa moa no hijerevany anà? Ohatran'ny hoe aloha mba nitopy taty amiko izao ny maso nandray mandeha fotsiny aho dia mahita ny fitsikiko malefaka sy ny filantolanton'ny fijeriko iny izy dia mety mba hoe mba babo ihany dia mba tokony hoe mba nanaiky ihany fa Satria eritreretinao fa ohatran'ireny be anao daholo ny olona rehetra a! Mamineta, maditra ve za? Ny ankizy rehetra maditra daholo. Fa izao, rehefa mahatsapa tena ianao hoe maditra, dikan'izany efa miroso amin'ny fahendrena ianao izay. Izany ve Mamineta? Izany mihitsy ka! Mamineta ve tezitra amiko? Inona moa no tokony hahatezitra aminao anaka? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anaro tiako e Za tia. Ti anao, ti amo.